Karen, famanina moa tonga dia vao maso ampitsirana. Famanina moa ifelana première dauphine no nandeha nakany Chine. Nanao an'ilay Miss Chine. Miaraka amin'ny sodesine. Tsara hoe fantaniana tao anatin'ny ray volana ataon'ny comité Miss Madagasikara namaly an'izay fantaniana izay foana tao amin'ny Facebook. Mieritreritra scoop zany fantaniana. Mety be dia be mbola tsy mahalala anazy satria androany ianao mamaly dia raha pitsy misy manontany dia mamaly ianao dia angamba misy manan-tena be dia be ny miara hita sy ahen'ny valiny androany. Ie marina zany felana ny première dauphine 2017 izy nandeha nanao ny solitena Madagasikara nanao ny élection Miss Monde. Ny antony dia tsotra zany miwindy izay lany Miss Madagasikara nanoratra anarana izy mihitsy nanoratra ny anarany tany amin'ny concours Miss University Africa. Zay dia io moa zany tsy akiteniteny sisy afaka be fotsiny comité nahita anazy tany amin'ny Facebook. Tsisy olana le izy fantoananay fotsiny tsy nasiana ninona fa ny anjaranay zany naka olona natao solony nandray anjara amin'ny élection Miss Monde zay fotsiny le izy satria ny misy anankiray tsy afaka manao concours anankiroa. Efa nanoratra anarana izy zany tany amin'ilay Miss Université Africa dia ny anjaranay mandefa solitena anankiray hafa mazava ho azy. Rehefa tsy afaka ny Miss dia tsy maintsy ny première dauphine ny afaka. Rehefa tsy afaka ny première dauphine, deuxième dauphine miakatra. Zay fotsiny. Zao aloha tonga dia valiko aloha vevetsy lavina. Ny fanontaniana dia zao hoe niteneniny voalohany ilay hoe manja be mariny felana. Aizakay ny fiaviany felana dia efa manambady ve ny dikany hoe Miss dia mademoiselle. Zany hoe mbola tsy manambady. Sa tsy zay? Aveza ny fiaviany felana avy eto Madagasikara. Felana dia ny solitenan'ny Madagasikara ray vohitra nakany Chine. Manja be felana marina sady lava be izy. Vao valiko daholo ny fanontaniana. Nanaona ny fandraisana anjara tany Chine felana? Nafinahitra fandraisana anjara dia nafinahitra koa ny fandraisana zareo any Madagasikara tany amin'ny fananana mission. Dia ny zavatra natao tany moa fitsidihana an'ireo toerana manatantara any Chine, Chania, Guangzhou, Shenzhen, ie. Ireo toerana nanaovana ny finaly moa zany tany Chania. Za tsy maintsy anao misy ihany amin'izao te andeha any an-dafo. Firy ny mpandray anjara tany? 120. 120 ariary? 120 pays. 120 pays. Dia Madagasikara ve tamin'ny tany fantatry olona hoe Madagasikara? Misy mahafantatra ny fisian'i Madagasikara dia misy mbola tsy nahafantatra fa ny izay nampahafantarina ihany satria izay manko natondia tany nampahafantatra ny hatsarany vehivavy malagasy tany, tondravy ny hatsarany vehivavy malagasy. Nisy somary polémique kely tamin'ny réseaux sociaux tamin'ny fomba namaliany felana ny fanontaniana anankiray. Azo asiana resaka kely ve sa polémique be? Tsy marina ka. Iny moa zany ialana tsiny fa atao anatiny angamba tsika hoe ny stress raha malala fa sady za koa tena reraka be fa tratran'ny fatigue hitatsika angamba na nytarehako tamin'ny tena reraka be. Fenao nareraka tsara tareha. Zay nahatonga anahy tamin'iny fa tsy hoe za koa tsy dia teny hoe ana fa tratra fatigue za tamin'iny tratra stress koa. Hono ahy Karen, efa farana zao ny taona roviana ny fifanana ny tohiny io zany zao amin'izao. Toyany ny felana aloha zany mandritry ny année 2018 izy ny solitena hoe Miss World Madagascar betsaka ny zavatra ataony aoriana zany ny anazy mbola mitohy zany amin'ny taona ho avy. Ny fikarakarana ny élection Miss Madagascar 2018 efa ao anatiny be zay zao satria efa betsaka ny faritra efa navitany élection. Misy ny faritra sasany moa teo amin'le olana peste nahazo antsika teo iny tsisy élection fa lasa mivadika Castine. Tsy afaka natao marina moa teo tsy afaka nasiana élection zany le mitangorongorona sy misavovovolo tsy dia tsara natao dia lasa Castine le izy fa efa kely sisa zany anaky telo sisa ny misy tsy azo zany aloha tao anatin'le izy dia efa mikarakara be zay zao satria amin'ny 10 ny volana décembre zao ny élection finale zay tao amin'ny Carleton. Ny teny ianao teo ohatrany manintona kely ny saiko hoe amin'ny taona 2024 mbola mitohiny ny felana. Midika ve zany fa détrôné ve zany Wendy?
non indy tsy détrôné tsy any mihitsy en fait misy an'le hoe Miss World Madagascar io titre io noentiny de io zany arakaraka le partenaire zay te hiara-iasa amin'ny felana zay ny tiako lazana io fa tsy hoe avy nakandro Chine izy de tsy hentsony izy rehefa avy eo fa Wendy mijanona Miss Madagascar Wendy normalement efa tapitra ny izy Miss Madagascar 2017 ka iny tsisy olana iny eo foana tsy détrôné iny ka fa mahazo misy vaovao tsika afaka amin'ny 15 décembre de iny misy vaovao indray zany netsika miaraka amin'ny Miss World Madagascar mandritra ny taona 24 zay felana aveo miazo invité-na amin'ny sakafo de ina kay hono loka tena tiany felana loka tena tiako raha vitoto henakisoa de azo invité-na amin'ny sakafo oui tsy maintsy miarahana de ny fifananana amin'ity taona ity rovina no amin'ity 15 izy ianao no farany aiza anao tao ny fananana fambalana farany amin'ny Carlton ny atao amin'ny 10 ny volana décembre zay mihitsy de ireo zany zao rehefa avy eo de manaraka an'le parcours normal foana rehefa avy eo hoe Miss Madagascar de avy eo de Miss World andray misy zay misy lany eo zay misy koa tsara tsindrina angamba misy lany eo mandray anjara amin'ny Miss Monde 2017 fa tsara fotsiny mampafantatra eo anatin'ny comité Miss Madagascar zany misy règlement anatin'izy eo de mila manaraka tsara an'izay fotsiny zay ankizy lany eo zany ohatran'ny olana kely teo fotsiny zany hoe nanoratra anarana tampoka Wendy de lasa tsy maintsy felana nandeha raha ny tokony izy nefany Wendy ny tokony nandeha fa noho le zay nanoratra anarana tany amin'ny Miss Université Africa mazava ho azy eto amin'ny comité napiakatra ny felana nandray anjara isolo tena Madagascar any amin'ny Miss Monde ara-dalàna tsara mihitsy le izy de zay ankizy tonga eo zany Miss zay Miss lany eo zay tena lazana misy ny formation ataony satria le ankizy koa amizao zany mila motivena tsara mila manana vision carriériste zay fa tsy lany misy de lasanao an'izao de lasanao an'izao rehefa eo fa tokony hoe mijery ny any aoriana izy fa tsy hoe tsara eo ihany tsarany iny fa tena hoe nenay amin'ity zany misy an'le formation maraina amin'ity tena hoe ampianatra an'le ankizy tena anao formation coachendrareo am'izay hoe anana zay vision carriériste zay de misy manateny izay amin'ny comité hoe hitatra tsara isy vokany tsara zay rehefa avy eo ohatra ketika te hilatsaka ho jury amin'ilay Miss Madagascar dia inona ny atao nenay efa tsisy jury milatsaka fa nenay une semaine avant l'événement mihitsy zay to de manendry jury zay any mihitsy zay vao manendry misy fotoana rehefa 2 jours avant zay vao fantatra le jury izy ny tsara ao elana zany eo am'le hoe fatany ty ankizy anankiray nina fantatra ny ray aman-dren'le ankizy izy de lasa manaritra anazy any zay elana an'izay zavatra ray mihitsy nenay misy fotoana une semaine avant na 2 jours avant une élection mihitsy zay vao ianao ny asaina manao jury mandraiky izy mo matetika izy zay fa manana papakanjo tsy mampaninona ka manana papakanjo zany tsy maintsy vehivavy tsy voatery misy jury lehilahy misy jury vehivavy ny jury koa varié misy artiste misy olo tena mpanao gazety misy eo amin'ny tontolon'ny fahatsarana amin'ny hatsarana misy mpanao fandaharana izy fotsiny zany mila mahafehy an'le ampijerena anazy zan critère de mila mahafehy tsara an'izay izy honao felana nanahoana kay ny zavatra niainanao tany Chine zany za mieritreritra hoe tamin'ny première dauphine ianao efa nijanona aloha zany efa tsy de tena nieritreritra firy-tsony hoe kanjo nisy cadeau de Noël ve nilazako azy lasa tampoka ianao nanahoana ny fiainanao an'ilay aventure tokony tsy aventure tany Chine fiainana tany aloha zany tena nafinaritra be anazy satria betsaka zavatra narainay tany andritran'izay ilay volana zay tao ny formation ahoana fomba fiainany misy ahoana ny comportement ny misy amin'ny fiainana andavanandro de ahoana tokony ataony misy de betsaka zany le formation zay narainay tany na fomba fandehana na fomba fiainam-piainana andavanandro zany zay de anisany nanamarika be anazy zany zay de anisany nahazo certificat koa Madagascar tamin'le beauté pour cause fanontaniana hoe ianao ve tsy leo be tany mahita olona kely maso be dia be tsy leo satria zareo mahafinaritra mahay mandray olona be ka ianao ve zany zao mandritry nyty taona ity misy programme manokana moa zany zao ny anazy ho anazy misy programme Miss World Madagascar anazy misy an'izay nresaka an'izay beauté pour cause en fait ny comité Miss Madagascar manao cause anankiray isa-taona any amin'ny comité Miss Monde tsy resaka tsarana ihany jerena any fa misy an'le beauté pour cause zany izina ny cause beauté pour cause oui voilà avec le beauté pour corps non beauté pour cause pour cause oui zany tonga le hoe teo ane tsara ino miteny
tsy zany tena nazy teo fa hoe osisa dia ny misy an'izay hoe inona ny toanany misy nisolotena Madagasikara zany inona ny cause toanany dia noentina etany moa zany olona fianakaviana sahirana mazava ho azy felana miditra be lalina bebe kokoa amin'izay beauté pour cause les projets moa zany fiantsonana anazy dia partage le izy ao anatin'ny comité misy Madagasikara raha hoentina misy monde izy laza beauté pour cause dia zay tena ho ataony betsaka ankoatran'le fisehoany amina soirée na invitation sy ny contrat zay ho avy manaraka tsy ho ela. Mbola mianatra ianao? Inona fianarana ataonao? Manao communication zazao. Manao communication? Dia manao langue anglais koa ndika moa tsy manao communication zany hoe raha ohatra ka te lasa misy dia manaova communication? Tsara manana communication facile koa mantsy. Zany tsara satria raha ohatra ka sendra misy ianao dia tsy afaka efa antanina ianao dia sarik'enatra tsy mahita valo mety sahirakirana kely ihany angamba. Manao na fomba fitaizana amin'ny vatanao? Ohatr'izany vataloha za tsy dia misakafo be loatra fa za koa nefa tsy dia tsy voatery hoe tsy mihinana fa za misakafo fa tsy dia be loatra dia manao sport zay tena itezako ny vatako. Mason sport tsy misy ataoko dolo raha ohatra ka felana zao raha saiko manome sosikevitra manome torohevitra amina ankizy hafa zay mba te ho tonga eo amin'ny toerana misy amin'ny felana dia inona no tenen'ny felana? Za aloha zany tena mampirisika ny tovovavy malagasy hoe anjay anjara amin'le fananana misy satria itondrasana avon'ny firenentsika le izy hoe tsy hoe ho an'ny tena rery zany fa Madagasikara no hoentina amin'le sehatra misy ohatran'izao dia mampirisika ny tovovavy rehetrarehetra dia zay ny avy aty amiko. Manova do zany ny tovovavy rehetra io moa zany na somary foifonentanentana ohatran'ny farara dia manao asiana coussin seza dia mety onao Karen raha ohatra zao hoe tsy za fa ohatrany hoe fara zany zao teanao Miss Madagasikara ahoana ny zao aloha efa tara izy zao fa mba ho amin'ny 2019 ndray inona ny tokony atao ny sy ohatr'izany? Tokony atao hoe misy critère zany le izy ny voalohany hoe feno taona 20 na feno 20 taona mandrapatonga amin'ny volana mars ianao satria manomboka amin'ny volana avril efa manomboka mihetsiketsika amin'izay zany le misy lany teo vita ny fahavaratra mantsy dia manomboka mihetsiketsika amin'izay le misy lany ka raha ohatra ka mbola tsy ampy taona izy satria matetika zany volana avril mandeha mivoaka ny ivelany dia mety manahirakirana ihany zany hoe manomboka amin'ny 20 taona ka hatramin'ny 420 taona zay aloha tsy mandray zaza tsy ampy taona 90 taona be dia be mangataka amin'izay dia rehefa avy eo mila feno 2 metatra sy 520 tsy manao kiraro dia mbola tsy niteraka dia mbola mpitovo tsy zay ny tena non afaka manao sipa iny tsy ferana fa rehefa tonga amin'le hoe lasa fiancé manana fiancé dia masika be amin'izay manko le fiancé rehefa avy eo dia lasa misy olana be le izy rehefa fa ohatra koa hoe misipa tsy ohatry ny ankizy rehetrarehetra io manao sipa tsy solana angamba aminay. Fa rovinao ny mystère? Tena andrasako karakarana isaky makety ohatry ny tratra zay fantanina mystère zay andrasako karakarana mystère